Te ho tafita ve ianao? Eto ambonin'ny tany angambany an, tsy misy olona tsy te ho tafita zany fa te ho tafita daholo ny olona rehetra. Misy fanalahidy reto an ho zarainay aminareo an. Raha vao sambany ianao no mijery ny video an dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy an satria isan-kerinandro izahay dia mamoaka video an tahaka izao an mampitombo an na ara-panahy na amin'ny fiainana andavanandro. Izay indray no jerentsika androany. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko, ho tahian'Andriamanitra manokana ianao. Misaotra anao izahay manaraka hatrany ny pejy Mitsanganaka Mihazava. Raha te ho tafita ianao dia mandiniha tena, jereo tsara ny tenanao. Aiza tia mifaninana amin'olona fa ny tenanao aloha ifaninanana. Mila tia miasa ianao fa tsy miantehatra amin'ny hafa. Alaviro ny hakamoana. Aiza tia miady aman'olona, ahenao ny fahavalo. Aiza tia mitantara fiainana amin'olona. Mailo foana amin'ny zavatra rehetra e! Aza mora matoky olona fa matokia an'Andriamanitra. Tandremo ny teny aloaky ny vava, mianara mandefitra ary mianara mangina. Ho tahiana manokana anie ianao an, ary ho tafita anie ianao. Misaotra anao nanaraka ny video hatramin'ny farany an, manome fotoana antsika amin'ny heriny androany, dia manasa anao hatrany hanao partage maximum any amin'izay groupe misy anao raha sitrakao an, veloma tompoko.